efa nresaka an'izay pejy fampianarana izay antsika dia namoaka ny andehana manaraka tao aminy rehefa avy navita fiofanana ny sekoly ambony IFT ny salotra ny anarana faneva izy 520 mianadahy ireto afaka hiditra sady amin'ny sehatry ny asa zany ireto ankizy ireto satria dia mahafapo ny kalitaon'ny fampianarana izay natolotra azy ireo. Mahatratra ray patelin'ny malagasy no nahavita fianarana hatramin'ny farany. Tonga ny atrika lanonana famoahana mpianatra ny solotena avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony ary namoaka mpianatra misy 520 ny IFT anio tetsy Ambohimangakely. Andian'ny fanefa 420 ny tombo isa indray zany ireo mpianatra izay navita fianarana ka hiditra eo amin'ny sehatry ny asa. Raha hoe ny mampiavaka ny tiandiany mihoatra ny teo aloha ny azoko lazaina dia hoe ireo mpianatra izay vao nomena diplôma teo ireo ny ankamaroan'ireo zany dia efa any am-perinasa sady aza tamin'ny stage izay nataon'izy ireo efa nitazon'ny orinasa izy ireo. Ny tena olana moa eto amintsika dia ny tsy fahampiany sehatry ny asa manoloana an'ireo tanora vory marobe nahavita fianarana. Anisany ihany koa dia ny hoe misy mpianatra efa niditra sahady amin'ny sehatra ny famoronana asa fa tsy hoe hiasany amin'ny orinasa fotsiny akory. Manao profile zany ireo mpianatra izay nisy ny fifaninana nampanaoviny microcrédit Madagasikara ho an'ireo projet dia anisan'ny voalohany tamin'izany ireo mpianatra nisy mpianatra voalohany tamin'ny projet io teto amin'ny Antananarivo nahazo an'izany fa nomeny ny microcrédit zany ary nahazo famatsiana dia efa manatanteraka an'izany projet zany. Ny fiantohana sy ny fanarana tanjona no tena ilaina mba hahavitana fianarana araka ny voalazan'ny tompon'andraikitra. Tsy manao atsiramona ny tsy fahampiana asa ihany koa ny mpanabe fa miezaka hatrany mamolavola amin'ny mpianatra. Maro ireo orinasa efa miezaka mamaha olana amin'ny tsy fahampiana asa eto amintsika na mbola tsy ampitanteraka ary izany. Ny zava-dehibe azo tsoaina dia tsy tokony ho very ireo traikefa ananana ho an'ireo mpianatra izay efa nahavita fianarana.